Tsy mety amin'izay. Gouvernement avoaka ao anatin'ny fitovizan-tsaina ny parti politika rehetra izay manan-tsaina fitantanana ny vahoaka malagasy. Ny fitantanana ny firenena dia tsy maintsy miainga ao anatin'ny fanaovana politika, tsy maintsy miainga ao anatin'ny fitaizana. Fa tsy gouvernemanta petapeta, gouvernemanta fitiavan-tseza, gouvernemanta fihazakazahana amin'ny fifidianana, gouvernemanta iarahana amin'ny parti politika rehetra ametrahana ny refondation hijoro eto Madagasikara. Tsotra, iaraha-manao ny fanoloana ny fo mba hahafahantsika mivoaka ny krizy. Fa tsy hananana gouvernemanta fitiavan-tseza, fihazakazahana. Ohatran'ny lavitra mitady seza hitady zavatra hohanina. Tsy izay no intérêt supérieur de la nation. Intérêt personnel io raha tsy manao. Izay ato anatin'ny antoko Arema, intérêt supérieur de la nation. Tsy maika seza, tsy maika fifidianana. Fa maika ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy.